Fanatanterahana ny dingana nasionaly ho amin'ny fampiavana pirenena tarihin'ny FFKM izay atao amin'ny 28/30 avrily itoy ny ray soromey 5/20 avy izao ao amin'ny CCI Vato dia manainga ireo fikambanana sy vondrona samihafa toy ny tantsaha, fandraharaha, fiarahamonina pirenena, sokajinasa, vehivavy, ray aman-dreny toteny, ny fiangonana rehetra ary ny atoko politika amin'ny jora ara-dalàna mba ho tonga hisoratra anarana ao voipiraisana manomboka amin'ny alakamisy 19 avril amin'ny 6 ora maraina, ifarana zoma 24 avril amin'ny 5 ora hariva izany fisoratana anarana ao voipiraisana izany. Entina amin'ny fotoana io ny taratasy fanamarinana ny fijoroana ara-dalàna. Taratasy vita soni milaza ny anaran'ireo olona roa isolotena azy, ny fandraisana anjara 2 hetsy ariary na 200 000 ariary isaky ny vondrona. Azo atao tsara koa ny mandrotsaka ny vola amin'ny kaonty larana aotra 5 aotra ray aotra 5 5 5 8 aotra 20 aotra ray roa aotra be ny Analakely FFKM Foibe. Afaka misoratra anarana koa ao amin'ny site web an'ny FFKM, dia misy ny adresy moa eto www.ffkmfampiavanampirenena.net miaraka amin'ny taratasy fanamarinana sy milaza ny anaran'ny olona roa izay andray anjara. Entanina manokana ireo efa nandray anjara tamin'ny fionambe teny amin'ny CCI teny Vato tamin'ny taona 2020 ary koa ireo vondrona mijoro ara-dalàna ka mahenika ny nosy na faritra maromaro. Entanina koa ny FFKM manerana ny faritra 20 mba hanatanteraka fanompom-bavahana amin'ny 25/20 ho fitrotroanam-bavaka an'izany dinika nasionaly izany. Dia samy hotahian'Andriamanitra isika amin'ny anaran'ny FFKM. Koa dia manainga ny rehetra mety olo tanana androtsaka izay fony ao amin'ny kaontin'ny FFKM Mafoibe en BNI Analakely, dia omena anareo moa ny numéro-n'ny laharan'ny kaonty fa hozaraina aminareo rahateo moa ilay taratasy. Ary dia manantena ny firaisankinantsika sy ny fiombonantsika amin'izao dinika fampiavanana samy malagasy tarihan'ny FFKM izao, ary dia samy hotahian'Andriamanitra amin'ny anaran'ny FFKM. Fotoana izao tsy eto toerana tia milazaina amin'izany, tsy eto Antananarivo ny sasany, fa misy manotahiraka any amin'ny faritra, misy ny voatana amin'ny fivoriana hafa ihany koa izay tsy afa manoatra. Dia ny tena miaraka amin'ireto solotena ao amin'ny Brokobe ireto solosolotena avy amin'ny CFIP izay ny fanotrona eto no manasika atsika mpiara-miasa ao amin'ireo aimonjery samihafa. Dia tsy nisy filazana taty amin'ny FFM hoe manambana na efa mitatao na hiala atao anatin'izany ezaka atao amin'ny fampiavanana izany ny filoha teo aloha Ravalomanana Marika, fa ny any amin'ny gazety moa no milaza an'ireny a, fa izay izany a tsy mahafantatra an'izany satria tsisy resaka tonga aty aminay mihitsy a, na ambava na tsoratra ofisialy izay voalaza aty aminay. Ary izay raha teo tsy nandinika an'ilay izy ka raha manontany nareo hoe inona moa no hevitry ny FFKM na ny fahitan'ny FFKM izany a, dia ny valiteniny de hoe valiteny avy aminay de hoe izany a resaka izay tsy misy idiran'ny FFKM izany lay izy, fa resaka izay iarahany amin'ny fitondram-panjakana amin'ilay zavatra manjo azy io izany, satria misy an'ilay fantatsika moa satria inonay hoe misy décret na zavatra tahaka an'izany izay fehy azy raha izay milazana azy, izay ny FFKM tsy miditra amin'izany fa resaka fifampitondrana eo amin'zareo fanjakana sy ny tenany manokana moa izany zavatra izany a, fa tsy hoe io kory no atao atondresaka ao anatin'ny fivoriana ao anatin'ny fampiavanam-pirenena. Ary izay moa tianay
ουζουρίνα σι αμαφίσινα τσάραουε, ραμανό νιουέζα καουά φάπιο φάνα πυρενένιου, νι εφευκαέμμα, για τσι ζαί ασούν οι φλού πυρενένα και ετσίνα, οι φλού πυρενένα τεωλούζα, νοί στιμ ραλαμιάνα κανού τα τεάβρα. Φά ζαί ασούν οι βαούκα μαλακάσι, μη έγκια μζαν νιέζα καουά μνή φάπιο φάνανα ζαν. Ra inona zany ny antony de hoe misy anle sommet à sec nanoanan'le processus na réconciliation raha hoe tsy maninona raha tsy mandray anjara izy dimy rahalahy ataoko hoe dimy rahalahy sy ny mpomba azy ary ahoana ny resaka représentativité amin'le assise nationale amin'izay fotoana zay sy ny hoe mety fanekeny rehetra ny vokatra io assise nationale ny FTKM moa zany zao ety io tsy lasa resaka tsy FFKM izy fa ny FTKM zany zao dia mivory nanomboka androany mandritra ny herinandro mandrapa tonga ny larobia heriny dia mivory reo tompony andraikitra rehetra avy any amin'ny faritany atao anatin'ny FTKM zay manandraikitra ny fanapaha-kevitra momba ny fiainan'ny FTKM ireo zany ilay antsoina hoe mpiandraikitra folobe misy valopolo ny isany miampy ireo tompony andraikitra hafa ihany koa zany ka ny andriamatoa marika Ravalomanana moa zany a dia filompanampy atao anatin'ny FJKM dia zay no antony mahatongavany teo fa tsisy ifandraisany amin'ny asan'ny FFKM mihitsy ary zay aloha dia mahita hoe nivezivezy iny izy nivezivezy iny izy a fa dia tonga niaraka taminay teo izy amin'ny mahatompona andraikitra atao anatin'ny FJKM azy raha miresaka indray ianareo a hoe tsy mampaniana ny FFKM ny tsy zay loatra angamba la izy ary tsy zay mihitsy hoe tsy maniny ireny nalasany ary tsy zany mihitsy fotokevitry ny FFKM hoe tsy maninona na tsy eo azy izy fa tena irariana ary antenaina fa hoeo daholo ny rehetra fa ny averimberinay foana hatrany an-trano dia ny hoe tsy mihevitry reny filoa dimy reny ihany afozy no hitondrana ny asa ao anatin'izany fampiavanana izany fa ao a ny hevitra ireo olona sy ny sehitra samihafa zay eto Madagasikara zany a sokajy ny siaravan'olona samihafa ny mpanao politika tompony andraikitra toekarena reo sehatra samihafa eto firenena zay akanan'izany hevitra izany dia ny hevitra zareo no aravina hitanany hoe inona moa no lalana ao amin'izany fampiavanana izany ka ny filoam-pirenena dimy na ny amperinasa na ireo efatra teo aloha zany no nanomboana azy zay moa zany la izy misy fanomboa daoly ny zavatra rehetra ka tsy hoe ireo koa ny mamara anazy akory fa fanomboana io zany dia zay no nahatonga le hoe rehefa vita iny aloha dia midina makany amin'ny faritra la izy a dia verina indray zany amin'ny fionambe nasionaly araka la daty efa fantatsika iny a fefarahanyity avril ity fiandohan'ny mea dia zay zavatra izay zany a no antony ary tsy hoe ifarany eo akory ny resaka tsy hoe rehefa vita akory a io amin'ny fahavalo amby roapolo hatramin'ny faharoany volana mey io dia vita ny fampiavanana fa mbola voadingana ray ihany io irosoana ho amin'izany fampiavanana izany mbola ho avy indray ny dingana manaraka dia ho hitantsika hoe inona la dingana manaraka fa tsy hoe farany io ka diso hevitra zany ny olona raha mieritreritra hoe amin'ny valo amby roapolo avrila ka hatramin'ny romea rehefa mifarany io any miavana ny malagasy miavana ny mpanao politika miavana ny amin'ny toekarena miavana ny diso hevitra zay manana zay eritreritra zay fa io zany mbola dingana ary zay no mahatonga ny hoe lalana lavitrezaka ny ataon'ny firenena raha miresaka nyzany fampiavanana izany isika Nelson Mandela rehefa maty nefa ny fampiavanana ataony zareo ty mbola mitoy ihany dia exemple anankiray zany ohatra anankiray zay azotsika raisina eo amin'ny tantara etoko zao tontolo zao fiavanana dia zay ny mahatonga ny hoe rehefa vita ilay amity 28 ka hatramin'ny avrila ka hatramin'ny 2 mai ity dia tokony hitsangana eo zany a reo commission anankitelo.